Yeah. ABA. Yeah, Princess. Buddha, Nyele, Taga. Buddha, Taga, nigga. Yeah. Smart Vning. Immortalis. Yeah. Mipoaka ny fanambarana raha milaza hoe misy ireo tsy ho faty za teo anisany hivoaka daholo ireo fanahy ratsy rehefa milahatra ny kintana Hamafy haizina 1000 taona zay ny hasiny seta sy dingana Voatendrin'ireo zanahary anefa vonona hiady fa ampy traikefa An'ohatra, an'ireo tafiky ny afobe mitady hanano bohatra Ka reo malemy fanahy no ataon'ireo fitaovana sy tohatra Eh, baitany fanahy ity tany ity Fa tsy ze rambo sy tandroka no andeha hanova ny profesia Sabatra nomen'ireo anjely eo amin'ny tanako ankavanana Ny vavaky ny vahoaka eo an-tanako ankavia Ny finoanay mafy na feno fitaka ary nareo tsy maninona Olom-boatendry ary voafitaka mahafantra hoe Dark Vador ihany no anakinina Ny fahatahorana ato amiko tsy misy Mivoaka mpandresy hamazo ny fiainana mandrakizay Immortalis Ka amin'ny anaran'i Bouddha Vade retro Satana Immortalis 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 Vahoaka ny godina ambany ka megnatry manontany Misangy fagneva Iteo fa miboky ny sary Voavoky Zagnahary tame voasara chesy parfoary Sy nalevigny sotroky be de indraiky ny matavary Mbola niezaky nagnazary Mikasaky lavorary Tanjogny sy mety maty na mety ota sagnatria gnarary Efa hazavana ko kintany Misiky mazava gny vintany De fara vody lagnitry vavolombelony raha maro efa vitany Prince of Hell MC sy mety may nefa nodorany Velo sy maty fo aman'aigny sady mbola sy misy gnasorany Maro gny efa niteny e Hafa fomba fagnonteny e Magnano sy mizano mbola sy mivadiky tamy fanekeny e Yeah. Mahisy ty vatagny Reny saina ny vatany Sy maty manota pisy be io la mbola sy fatany Maro teo zay lany Zay niditry teo kinekany Immortalis E fiandohany de ny fiafarany. Immortalis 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 Mitoetra mandrakizay dia ny teny fa tsy ny tena. Ny ampitso dia ny omaly tsy ny androany hamaritra azy e. Safidy io fa tadidio fa ny fandresena tsisy omena. Mila miady mafy dia zao rehetra zao manaiky ho azy. Firifiry no efa lavo, firifiry no efa dangy. Tsika izany raha toa ka te hipetraka ao amin'ny tantara. Hanoratra ny andininy, hamaritr'ireo andaniny. Ka eo no miratra ho filamatra. Any am-para, andao ianao raha ho namako za misalasala fa fotoanan'izao hisalorana diloilo manitra hiravaka ireo kintana ze manazava ny alina ka ho anisan'ny zava-boary sy olombelona voafantina mbola ady miandry fa tsy kivy zany tsiky zany tsy fomba zany ary mbola averiko ihany fa za manontany satria matoa niharan-jo natao lehibe de tsy resaka zandry ty f'efa kôzin'ny olona lehibe. Be. Immortalis, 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 immortalis. Yeah, Immortalis. Yeah. Ame misy tazaky. Yeah.